Vous écoutez Viva. Il est déjà 7h. Il est déjà 7h. Les infos, c'est tout de suite avec Sanifer. Viva 98.8. Marainan'ny alakamisy fafetony volana agosta taona 2024 ampifanina tompoko lasy tompoko avy nirana aminao indray eto anivon'ny ty onjam-peon'ny Viva Radio ty manatitra ny fiarabany izay ary te malasanao avy hatrany anaraka ny vaovao eto anivon'ny onjam-peo sy arahanao ihany koa amin'ny fahitalavitra. Fandraisana intelo metaona no azon'ny ekipa malagasy eo amin'ny ekipa pirenena zany amin'ny taranja basketball raha ny fifaninanana eo anivon'ilay firenena afrikanina miaradia ao anatin'ny fanatanterahana ny antsoina hoe Afrobasket 2024 ho an'ny tovolahy latsaky ny 20 taona. Ny lalao fahatelo farany omaly izay nahafahany Madagasikara ihany koa nanokatra ny lalana migodana ho amin'ny fiadina eo amin'ny ankatoky ny antsoina hoe pahefadalana ny quart de finale dia nampiondrehan'ny ekipa malagasy tamin'ny isa 3-7 no 2-7 tao anatin'ny segondra farany zareo avatsy Mozambique efa voasokajy ho isan'ny resy aloha malagasy maly 5 tao anatin'izay segondra farany izay no nioaran'ny Madagasikara andry zareo Mozambikiana ka io isa 3-7 no 2-7 io no nisarahana tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mamasina amin'ny dingan'ny apahefadalana zany dia ny firenena Angolais no iona amin'ny Madagasikara ka everina fa dia mbola ahita fahombiazana mba ahafahana miakatra eo amin'ny dingan'ny manasadalana ny ekipa malagasy. Tontolon'ny rarahan'ny université kosa dia azo ambara fa tondra ny tenin'ny mpianatra sy ny mpandraraha eny anivon'ny université eo amin'ny fandraisan-dahatra ny filan-kevitry ny gouvernement ny ministry ny fampianarana ambony Ramatoa Soa Zananoro Marie Monique ny tontolon'ny fitakina eo anivon'ireo rafitra roa telo toko mamasan'andro ny fianakavian'ny université ireo zany hoe ny mpianatra sy ny mpandraraha izay no azavainy Ramatoa ministry ny fampianarana ambony ka dia hevitra izy fa dia ho tongany sy ahitany fahombiazana izay fanapahan-kevitra ahafahana manome fahafahampo ireo mponina eny anivon'izany université izany no mariny ministry ny fampianarana ambony moa fa misy ihany ireo sokajina andraikitra izay ananan'ny ministera fahefana fa misy kosa ireo tsy maintsy kalozakevitra sy ifandraisan-dahatra amin'ny ministera hafa tahaka ny ministera ny vola ohatra raha ny vatsim-pianarana no resahana raha ny fahitana ny fanazavana nentin'ny ministry ny fampianarana ambony dia tsy mametraka olana mihitsy izy ny amin'ny tokony anekena ny fitakin'ny mpianatra anondrotra tany amin'ny 100 isan-jato ny vatsim-pianarana saingy nametraka kosa nefa izy fa tsy zara fahefana io fa tsy maintsy ifandraisan'ny lahatra ka hoentiny eo anoloany ny fivorian'ny filan-kevitry ny gouvernement izay etaetan'ny mpianatra izay ary dia tahaka izany ihany koa efa vita sony ny momban'ny fitakin'ny mpandraraha eny anivon'ny université ary dia hitondra izay ho amin'ny fampiarana azy ny ministry ny fampianarana ambony. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa manomboka amin'ity androany ity raha maromaro koa tamin'ny fitora maraina teo ny fampielezan-kevitra ho amin'ireo distrika misa efatra amerenana ny fifidianana Solombavam-baoaka ny distrikan'ny Nosbora fantatry maro amin'ny antsoina hoe Sainte Marie ny distrikan'ny Marovoay ny distrikan'ny Ambanja ary ny distrikan'ny Beltsurbina ireo ny distrika efatra izay voatery tsy maintsy averina ny fifidianana Solombavam-baoaka aminy fifidianana izay nitotosaina ny 20 ny volana desambra lasa teo saingy noho ny fahitana fototra ny tsy fahalavorarina sy ny olana sasatsasany dia fanapahan-kevitra indray sy ny fitsarana manokana momba fifidianana ny amerenana izany fifidianana zany ho an'ireo distrika efatra ireo ny antso nataon'ny filohan'ny voameram-pirenena maly eo tena momba fifidianana Ramatoa Tala Beatrice ary dia ny amin'ny hitandron'ny tsirairay ny amin'ny lalàna izay voafaritra hoentina manatanteraka izany fifidianana izany engany eo izy tsy iseho eto Madagasikara ny amin'ny hoe efa naverina ny
fifidianana kanefa no tsy fanarahana ny fipetrany takin'ny lalàna dia mbola isy famerenana hafa indray ny antenaina raha ny fanazavany nentin-dramato Talabeatrice dia mba ho totoso amin'ny zoma fa 7 ny volana aogositra eo andro anatanterahana ny fifidianana ny latsabato ka ahitana izay tena nirin'ny fonony maro an'izy fipetra moa dia tsy miova fa ilay ny faninanana tamin'ny fifidianana 20 ny volana desambra ihany tsy miova ny mpifaninana tsy miova ihany koa ny mpifidy fa ireo voasoratra tamin'ny lisitry mpifidy tamin'ny fotoanandro ihany. Efa miresaka raharaham-pifidianana isika dia nametraka fitoriana eo anivon'ny fitsarana tampony sampana mitsara ny ady fanolanana amin'ny fanjakana ny mpitsara ambony eo anivon'ny fitsarana tampony antsoina hoe Cour des comptes dia ny mpitsara Jean-Michel Rasolonjatovo ny antony dia noho ny fahatsapany fa misy tsy fahalavorarena eo amin'ny fanarahana ny lalàna ny amin'ny fanendrena izay hosolo tena ny mpitsara ao anatin'ny filan-kevitra ambony mpitsara ny Conseil supérieur de la magistrature hisolo tena azy ireo eo anivon'ny fitsarana avy mbola lam-pandrenana nisy pitsopitsony lalàna izay tsy voaja mantsy hoy ity mpitsara Rasolonjatovo Jean-Michel ity ny amin'izay fomba fiasa izay satria raha ny marina dia efa tokony ho nifarana ny asan'ireo mpikambana ao anatin'izany filan-kevitra ambon'ny mpitsara izany saingy didim-pitondrana no navoakan'ny ministry ny fitsarana hanalavana ny fiampitoam-piasana izany hoe anohizana ireo mpikambana ao anatin'izany filan-kevitra ambon'ny mpitsara izany ny asany tsy mipetraka izay raha ny fahitany Rasolonjatovo Jean-Michel azy satria lalàna no mamaritra izay tontolon'ny raharaha eo anivon'ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara izay ka tsy mifanaraka amin'ny lalàna raha didim-pitondrana no manova na manitsy ny lalàna izay zany no endrika iray isehoana izay antsoina hoe recours pour excès de pouvoir no filaza azy eo anivon'izay lalàna rafitry ny fitsarana tampony sampana miady amin'ny fanjakana izay na ny Conseil d'État moa no ilazana azy amin'ny ankapobeny fa itsakilany dia mbola misy lalàna fehizoro ihany koa mbola manodidina ihany koa izay fomba fifidianana izay hosolo tena amin'ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara izay hitany Rasolonjatovo Jean-Michel fa tsy mifanaraka ihany koa amin'ny toe-tsaina ankapobeny eo amin'izay tontolon'ny lalàna izay ny zavatra tsikatra Rasolonjatovo Jean-Michel no nampiongana ny mpikambana ao anatin'ny fitsarana avy mbola lam-pandrenana tamin'ny taona 2012 raha tsaromy maro ilay fitsarana avy mbola lam-pandrenana namoaka ny didiny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny Matasoa noho izay tsy fanarahan-dalàna teo amin'ireo mpikambana mandrafitra izany filan-kevitra izany fitsarana avy mbola lam-pandrenana izany ka dia noravan'ny filan-kevim-panjakana tamin'ny fotoanandro ny didim-panjakana nanendren'ny filoham-pirenena an'ireo mpikambana ao anatin'izany fitsarana avy mbola lam-pandrenana izany tonga ny taona 2014 ity dia mbola Rasolonjatovo Jean-Michel ihany koa no nahita izay endriky ny tsy fanarahan-dalàna izay raha ny marimaso zany ity raharaha eo anivon'ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara sy ny fanendrena ny mpikambana ao anatin'ny fitsarana avy momba lam-pandrenana ity. Eo amin'ny tontolon'ny tsy fandriampahalemana dia azo ambara fa dia naomby indray ny asan'ny mpitana filaminana eo anivon'ny polisy pirenena satria ny faraparany herinandro lasa teo no nahitana ka naharavan'ny polisy eo anivon'ny brigade criminelle itsy Anosy zany ny tambajotran'ny Jola izay mpangalatra fiara sprinter raha ny fantatra dia ny fiara teo amin'ny tobi-piantsoana antsoina hoe parking teny Akorondrano teny no niaran'ny raharahany-ratsy nataon'ireo Jola ireo saingy noho ny fitsongody sy ny fanarahana akaiky nataon'ny polisy mpitandro filaminana dia tratehaka izy ireo tomponantoka tamin'ny fakanana fanaovana izany alatra fiara izany efa ampelantanan'ny manam-pahefana izany ity raharaha ty ary antenain'ny mpanaramaso ny rehetra fa mba isy fivanganana ny fifehezana ireny raharaha ireny. Eo amin'ny raharaha manodidina ny université iverenantsika vetivety dia fantatra ankehitriny fa tsy naomby teo anoloan'ny fitsarana ny fitakin'ny mpianatry ny université ny Mahajanga eo anoloan'ireo tranga isan-tokony tao anatin'ity raharaha ity tsy miova ny fampiarana ny didim-pandaminana na ny antsoina hoe drafim-pandaminana antsoina hoe feuille de route zany izay ny faneken'ny ministera maromaro sy ny tompona andraikitra eny anivon'ny
université niaraka tamin'ny solotena mpianatra. Tsy miova tahaka izany ihany koa ny amin'ny fiapetratra fametrahana ireo tompon'andraikitra eo amin'ny toerany, izany hoe ny fitakiana ialan'ny tompon'andraikitra dia tsy naomby, ary ankoatr'io dia mijanona ho filohan'ny université aloha ny mpitantana ankehitriny. Ireo rehetra no isan'ny votoatin'ny fanampanazavana nentin'ny ministra misahana ny université Rasoa Zananoro Marie Monique raha nisy ny famelabelarana entiny tamin'ny pampalala vaovao. Nisy aza moa fitoriana nataony ny mpitondra sy mpitantana ao amin'ny université ny Mahajanga fa hoe misy tsinekena indray ilay zavatra eo amin'ny draft mandaminana izay efa nisoniavina soaviny rehetra ka dia ny tribunal androany no ny tsara an'izay fitoriana izay. Hita nefa rehefa nandeha ny debat tao fa dia tsy mitombona ny fitoriana ka dia nandresy zany ny ministère de l'enseignement supérieur sy ny recherche scientifique fa mipetraka zany io draft mandaminana io ho fitantanana aloha any université amin'izao fotoana izao. Efa ny Mahajanga ihany isika nanao etsika zany ny mpivarotra Mahajanga tamin'ny taorian'ny tranganjavatra niteraka fandrombana nataon'ireo sokajin'olona izay nanaroatra ny fihetsiketsehana mpianatra tany an-toerana. Fihetsiketsehana nataon'ny mpivarotra izay nitakiny izy ireo ny fikatsahana ny marina sy ampiatsoroana andraikitra ho an'ireo tompon'antoka tamin'ny asa fandrombana iny. Ny akombavoavany toerana vetrano no rahantsika. Sora baventy mitaky ny famerenana entana very, io no antony fidinana an-dalambe nataon'ireo mpivarotra entana voaroba ny maraina teo teto tapitanana ny Mahajanga. Adiny roa sasany faharetany etsika, saika tsy nahitana mpivarotra ny teto amin'ny Vilavy, nanampy azy ireo ihany koa ny sasansasany tamin'ireo mpivarotra etsy Mahabibo. Na ireo tsy tao anatin'ny filaharana na saina nangoronentana mba ho firaisankina amin'ny fitakiana tao. Misy zao ny fidinana an-dalambe ataon'le mpivarotra naminareo ve nanampy andreo sa tao anaty tena nangorona dia nangorona kosa fa zay tsy tao anatin'le ekilevo na hoe tao anatin'le eta-pona aiza fa dia maninona atao ohatran'izao fiainana zay ara tsisy vola tsy afaka mivarotra mihitsy. Maninona atao ohatran'izao fiainana. Iray ny feo teto mitaky ny fandraisana andraikitra ny mpitondra fanjakana manoloana ny zavamisy mbola tsy voafaritra mazava tsara ny mety hijanona ny etsika izy ireo. Ny olana ny université tsompo efa mideborda ty amin'ny vahoaka ny Mahajanga mihitsy. alahelo tokoa zany zay mpivarotra avy eo very daholo netina nefa fanjakana ny ampiasaina ao anatin'io tena maitra fitondram-panjakana zay mitondra zao mba akaiky an'ity fandehandraha ty satria tena mampalahelo tokoa ny vahoaka. Tampitoniana sy tampilaminana nanehony izy ireo ny fihetsiketsehana nataony. Ny mpitandro ny filaminana raha teo tsy nanalavitra ny filaharana, sao misy ny mpanararaotra sy ny miopefy. Rehefa vita ny etsika, ny verina tsy kelikely namelatra ny entina ny tsirairay. Mbola ao anatin'izay tontolon'ny rarahan'ny université izay ihany sainginy any amin'ny université amin'ny Barika Dimy Andro Tomasina kosa dia tsy mbola mivaly akory indray ny fitakian'ireo mpianatra. Tsy manaiky ireo mpianatra ny amin'ny noty izay azon'izy ireo fa satria lazain'izy ireo fa misy fahadisoana nandritra ny fanadinan'ireo miantaona izay nitotosaina. Ny kolokolo moa no heverin'ireo mpianatra fa ho fotodrano. Tsy manaiky ny anatra ihany koa izy ireo satria misy ny olana izay sedraina eo anivon'ny fanatanterahana izany asa fampianarana izany. Nanambara ny ampiakatra mafimafy kokoa ny fitakiana eny anivon'ny sehatra isan'ambaratonga ny mpianatra any Tomasina araky ny fampitambavao ataon'ny mpanao gazetiny Vivahana toerana Ravo. Telo andro nanomboan'ny fitokonana tsy mbola voavaha ny olana mpianatra eny Barika Dimy fa vao maika miamaizina ny mpianatra ny raharaha. Raha iverenana dia ny fitakiana ny amin'ny fampitahana noty voasoratra amina taratasy mpanadinana sy amina relevé de note ny takiana ireto mpianatra ireto. Hatram'izao nefa dia tsy mbola ny hainao azy ireo ny tompon'andraikitra eny amin'ny université raha nambaran'ireo mpianatra. Zay zany moa eo amin'ilay noty dia tsy mazava aminay ilay izy. Izany hoe any sisa
any fanantenana zay tsy mitady fahafahana na hoe inona fa notinay fait de copie any angamba no afaka ijerevanay ampitahanay amin'ity relevena ity satria ty relevena ity efa nisy faute tamin'ny première session mbola miverina koa deuxième session ary efa nangataka nefa zay tamin'le première session mbola tsy nety mbola naverina zareo any fangatana iny première session. Ny andro talata teo nefa saiky ny sesiona tamin'ny tompona andraikitra iray eny amin'ny université fa saingy tsy tanteraka zany tamin'ny ora farany noho tsy fahatongavan'io tompona andraikitra io fietsika izay tsy lany ny vavony reto mpianatra ireto. Tsy mitovy amin'le organigrama teo taloha le zavatra misy ao amin'ny barikadimy tamin'ny fitondra teo taloha ny chef départementa no manao signature ny relevé de note sady mikarakara ny examen zany hoe raha ohatra zany misy réclamation ataon'ny mpianatra dia mandeha amin'ny chef départementa fa amizao zany de président de jury izay tsy toko fahefana amin'ny examen no manao signature relevé de note ka izay manao réclamation zany amizao de mandeha amin'ny doyen nefa zahay manahy ary matoky zahay fa misy zavatra tsy mazava no tio satria erreur tamin'ny première session mbola sy voavaly mbony koa erreur deuxième session. Manoloany izany dia manamafy ireo mpianatra fa tsy embotra ny fitakiana izay ataony raha tsy mivaly ny fangatan'izy ireo. Takina epahendreny izy io ka miantonareo manam-pahefana zay mba hijery akaiky io olanao amin'ny université ny Toamasina io fa raha io tsy voavaha tsisy finara-mandeha ao anatin'ny barikadimy ary hiakahiakatra ny grève izay hatao ao anatin'ny barikadimy io. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa hoentsika marana fotoana dia ny fahombiazan'ny andro voalohany eo amin'ilay tsenabe iraisam-pirenena ao amin'ny toekarena eny ambanivohitra fantatra amin'ny antsoina hoe fiera madamo izany. Ndeha raha tsika manaraka ny fitateram-baovao nataon'ny mpanao gazetiny Viva tamin'ny fitranaham-baovao omaly teny amin'ny collège Saint-Michel. Andro voalohany efa mifanesika tahaka izao sady ireo olona eto amin'ny fiera madamo. Tsidika efa mpanaraka ireo hetsika mahakasika fampiratiana vokatra tahaka izao mihitsy ity raim-pianakaviana ity. Safidy manokana mihitsy ny andro voalohany satria mbola maro ny vokatra tena mbola azo safidianana tsara. Ka zao voalohany zao mibetsaka ny zavatra dia efa za moa isa ataony efa pakatehany fa androany zany tiany tena mahafinaritra hoe ahoana mo fandeha ny début ty fomba fiompiana azy. Ireto bitsiky ireto no nahavariana ny lehilahy teto. Tahaka azy pitsidika saingy efa fantany tsara ny antondia anatsara ny tontolo manodidina anazy ny zaridaina. Zana-boasary maromaro ny tsy maintsy hoentina mody. Vao ambolena fotsiny atao zaridaina mahafinaritra. Tiako fotsiny zay fotsiny misy fotsiny tiako dia ohatrany fantako ny Clémentine moa ty vaovao misy namana havana. Ankoatr'izay mbola maro ny trano efa azo tsidihana eto amin'ny fiera mada andihan'ny fahinana ambin'ny folo. Misahan'ireo sehatra asa maro toy ny fambolena, fiompiana, asa tanana izay lalam-piariana azo tandrana tsara eto amintsika. Maharitra 5 andro ny hetsika ary farana ny 7 ny volana aogositra ho avy izao. Tompoko lasy tompoko vavy izay vaovao manodidina ny tsenabe iraisam-pirenena ho an'ny toekarena ambanivohitra eny antsika mamarana fotoana amin'izao maraina izao. Afaka fahifatrajana eo dia ny akon'ny gazety voray no iarahantsika mamaky dia mametraka ny marabata fetifety misora tompoko. Les infos avec Sanifair.